Za manokana lehibe tao anatin'ny fankafizina ny tantara avy any ivelany a, ohatra hoe Cendrillon. Mahafinaritra ny tantara ireny, fafantary fa isika malagasy ihany koa dia manana ny mahantsikatsika. Isan'ny fomba nanabeazan'ny tolo ny ankizy tamin'izany fotoana izany a, toy ny angantony. Tadio fa ilay tantara be dia be ireny, ohatra hoe Godfrey sy Maka, tantaran'ny Rapeto sy ny sisa sy ny sisa, misy hafatra daholo eo ambadika. Fa ny ahy manokana ny tena ankafiziko amin'ilay izy dia mampianatra antsika zavatra tsara, ohatra hoe sotoavina mahamalagasy antsika, ny mahaza zava-dehibe ny firaisankina, ny mahazava-dehibe ny fanaovana ny marina amin'ny fiainana fa tsy ny fandaingana. Raha ohatra ka manam-potoanareo dia vakio anie ny angalin-taolo satria isan'ny fomba hianarana zavatra tsara amin'ny mahamalagasy antsika. Marina hoe za manokana zao rehefa mamaky azy dia betsaka ny voambolana tsy haiko satria voambolana tsy dia tena fampiasantsika amin'ny andavanandro. Saingy azontsika atao ny manao fikarohana any amin'ny rakibolana any rehefa afaka mijery rakibolana antsika. Andao ampahafantarina ny zanakitsika ireny, andao ampahafantarina ny tenantsika ihany koa, tsy maniana mihitsy za zao efa lehibe fa mbola mamaky. Tsy maninona satria tantarako ilay izy amazaha amahamalagasy anahy dia lalaiko sy ezahako foana ihany fantariny ary ampitaiko amin'ny zanaka mamparako arak'izay vitako. Andehanay ho fantarina ny tantara e, ny nampisaraka ny ratsanadimy. Fantatrareo ve rankizy ny antony nampisaraka ny ratsantanantsika olombelona ho dimy? Samy nanana ny heviny hono ny ratsanadimy. Voalohany ho ny ankihikely hoe nona zany, namaly kosa ny manaraka hoe nona kitsindeha mangaratra, fa olo kosa ny manaraka mangaratra hoe mahavery zany ka very tsy avotana, fa olo kosa ny akibe hiatakataka fa olo dehibe ka. Izany no namisaraka ny rantsana hodimy tsy nahatonga azy ho lava sy foy. Ny ankihikely no kely dia noana lalandava, ny manarakaraka sy ny fanondro no foy dia botry ny sain-dratsiny, ary ny ankihibe sy ny tondro ampivoany no lava sy lehibe dia noho ny hamarinany.